soa indray atao anatin'ny fandaranam-pasikazy isika. De loha hevitra vaovao foana maharaka izany no iarahana aminareo any an-tokantrano any. Izy ana miana da aoriana koa a no hiaraka amiko eto amin'ny fandaharana ny manaiky sy ny tsy manaiky amin'n'ity loha hevitra ity hoe aleo a miasa amin'ny orinasa toy izay miasa tena. Ato izany miasa tena de ato miasa amin'ny orinasa. Izy ireo naneho hevitra hoe inona no mety vokatsoa miasa amin'ny orinasa, inona ny vokatsoa miasa ny tena, inona ny izay ny tena horesantsika eto izany e. Dia manasa anao izay anaraka ny ady hevitra hatramin'ny farany. Toy ny mazatra mpaniny eto amin'ny fahalokana fa toy izao manaraka izao kosa ny mahakasika azy enina mianada. Ireo ekipa mandrafitra ny aleo miasa tena. Randrianarisoa Aina Navalona, 24 taona, any hatreny amin'ny Université Ankatso, manao gestion sy management. Miasa tena satria ianao ihany ny patron ny tenanao, tompona andraikitra amin'ny asanao ihany koa ary afaka miasa amin'ny fotoana rehetra. Andriambololona Afanomezantsoa, 24 taona, mianatra manao formation call center ao amin'ny FEC, manao asa en ligne ihany koa. Miasa tena satria ianao ihany no patron ny tenanao. Tsy misy pression rehefa miasa, izay tianao hidirana sy ivoahana. Kanto Finaritra Vontisoa, 24 taona, mianatra eny amin'ny Université Ankatso, gestion L2, maquilleuse ihany koa. Miasa tena, misafidy ny ora hiasana, rehefa te hiasa dia miasa. Ianao ihany koa no patron ny tenanao. Ireo ekipa miasa amin'ny orinasa. Andriamana tena Julio Andrianina, 24 taona, deuxième année en formation technique supérieure eny amin'ny LTP Alarobia. Mpandihy ihany koa. Miasa amin'ny orinasa satria misy assurance vie, assuré ihany koa ny karama, famatoranao eo amin'ny sehatry ny asa. Pearso Angemine na Dodo, 28 taona, mpandihy, bachelier 2022. Miasa amin'ny orinasa satria feno foana ny karama isam-bolana, mahazo retraite ihany koa rehefa antitra. Raherinaina Miandritina Stefano, 24 taona, bachelier tamin'ny 2022, mpandihy ihany koa. Miasa amin'ny orinasa satria any mandray karama foana, misy assurance raha sendra marary ohatra na accident de travail. Ya, izay ny fampahafantarana azy ena mianadahy somary nyfamadika kely ny teneniko teo. Ato ny miasa tena dia ato ny miasa amin'ny orinasa. Ndao ary aleo miasa tena toy izay miasa amin'ny orinasa. Sokatra ny ady hevitra. Amiko manokana aloha aleo miasa tena ianao ihany ny patron ny tenanao. Vakansy ny andro afaka manao vakansy ianao. Hiasa ianao na tsy hiasa ianao a, arakaraka ny fahazotoanao fidiram-bolanao. Fa raha miasa manolona ianao a, le miandry karama isam-bolana aloha le fiainana efa iaraha-mahalala. Moa raha miasa manolona koa ianao a, miasa manolona zany tsy dia akasina na mety ny ataonao na tsy mety ny ataonao a, na manao mety be ary ianao tsy dia akasitra an'ilay patron e. Fa raha miasa tenany ianao arakaraka ny fahazotoanao fidiram-bolanao. Raha amiko manokana. Izay zany ny fanokafana azy a, iaina ny nanokatra azy teo. Aiza ry Julio? Ya, amiko manokana aleoko miasa amin'ny orinasa satria ao anatin'ny orinasa ianao a, raha hoaritsika tamin'ilay COVID teo zao ohatra dia assuré foana ny karamanao. Ianao tsy maintsy manana foana nefa miasa tena ianao zao tamin'ilay COVID teo a, atsasakandro fotsiny ianao miasa. Tsy maintsy bory zany ianao ny ambon'ny tontolo andronao. Manana ao anatin'ny ray volana ianao tsy maintsy mandray karama foana. Ianao konkoa nefany a hoe afaka migere ianao entre temps, hoe afaka mivarobarotra zavatra ianao any ampiasana, afaka manana fitadiavam-bola hafa ianao any ampiasana. Fa tsy voatery hoe to de miankina be amin'ilay karama farany volana foana. Ye, raha amiko manokana indray a dia aleo miasa tena satria
ary raha miasa amin'ny orinasa ianao a, feran'ny orinasa ny vola raisinao isam-bolana. Izany hoe amin'izao zao antsika efa feran'ny fanjakana hoe 250,000 ariary ihany karama farany ambany, voafetra hatreo ihany izany karamanao. Fa raha miasa teny ianao a, mety hoe mbola manana mihoatra an'izay arakaraka ny fahazotoana araka ilay nyteneny aina teo hoe raha mazoto miasa ianao izany ao anatin'ny tontolo andronao a, mety hoe hitanao androany ilay 250,000 ariary. Fa nefa iny a, raha miasa amin'ny orinasa ianao a, dia voafetra n'iny ihany hoe iny foana andraisinao isam-bolana. Mety hoe miampy kely iny raha ohatra hoe manana ora fanampiny ianao, na ohatra hoe miasa amin'ny fotoana tsy tokony asana ianao nefa ampiasain'ny société. Raha miasa tena koa ianao, misy rangaha izay a, teny ao amin'ny Facebook eo foana izy a, Jackman izay ny anarany, misy décalage na temps izay ao teneny hoe 18 à 35 ans ianao a mianatra, afaka mianatra rehetrarehetra, 35 à 45 ans ianao manangana orinasa. Ao anatin'io izany ilay fetra ataony. Dia raha ho anao manokana, aleo a miasa teny ianao. Raha manana ny orinasa anao manokana izany ianao a, afaka izay tianao atao, izay ora hidiranao, na hiditra amin'ny firy ianao na hiditra amin'ny firy. Fa raha miasa amin'ny société ianao a, ianao a tsy maintsy hoe amin'izao ianao miditra, dia tsy maintsy hoe amin'izao ianao ny ady valon'ny société izany a, tsy maintsy fenoanao. Fa raha miasa teny ianao a, izay tianao, rehefa ozy ianao hoe aha, aleo izay fa reraka ny androany a, hoe izay ny vola, izay no tiako atao androany a, ianao ihany io. Araka mety teny zareo hoe ka ianao izany voafetra, arak'ilay teneniko teo hoe voafetra ny volanao any anaty société. Fa raha miasa teny ianao a, izay tianao mihitsiny io, afaka tadiavinao androany vola omen'ny société anao ao anatin'ny herintaona rehefa tena miasa mafy ianao. Sotra ny narindra. Raha ny amiko manokana indray dia aleoko miasa amin'ny société, satria raha ohatra ka ao amin'ny société izany ianao a, afaka kokoa izany ianao hoe manana assurance ianao raha ohatra ka misy zavatra mahazo anao, sady ny ao amin'ny société ianao ny afaka miaro anao izany zareo. Raha ohatra hoe en retraite ianao a, afaka mame retraite anao zareo. Fa raha miasa teny ianao, tsisy afaka mame retraite anao, indraindray ianao reraka tsy mahavita miasa dia efa problème anao indray aloha iny izay. Dia raha any amin'ny société nefa ianao efa assuré foana hoe afaka maka congé ianao raha ohatra ka misy zavatra ataonao a, dia afaka koa ianao miteny hoe anao vacance ohatra ilay vacance antenenao teo. Dia raha ohatra indray ianao miasa tena, ianao tsy afaka mandeha ohatra hoe tsy afaka miasa ianao androany a, dia tsy manam-bola ianao a, nefa ianao any amin'ny société mandray foana isam-bolana raha ohatra ka miery ianao. Dia ny avoka dia aleoko ny any amin'ny société aloha raha hatreto. Amiko manokana izany a, aleo miasa tena toy izay miasa amin'ny orinasa, satria ianao aloha tsy maintsy patron a ny tenanao, miankina aminao a ny fandehanan'ny asanao a, dia ianao ihany no mandray karama amin'ny tenanao. Dia iny misy tenin'olo anankiray izay a tadidiko foana hoe aleo a mpampiasa toy izay mpiasa aloha, satria vitan'ny olo anankiray ve no mampiasa, dia ianao ve izany hijanona ho mpiasa foana aloha amin'ilay sehatra ohatra izay. Dia aleo hoe miasa tena foana aloha no atao. Dia ny ankoatr'izay koa le miasa tena izany a, ianao no misafidy ny ora iasanao, dia tsy voatery hoe androany a manam-bola be, rahampitso tsy manana mihitsy, fa mety possible mety mahazo be androany. Dia tsy hoe laniko androany iny vola iny, fa manangona le miasa tena, dia afaka manangana orinasa anao manokana amin'izay ianao a rehefa manana fond. Tsy voatery hoe za tsy manana fond dia ataoko inona miasa tena, fa ilaina le miasa tena. Araka ny teniny junior teo zao a, Julio teo zao a, dia hoe raha misy impact tampoka ohatra hoe misy COVID-19, dia ozy izy hoe le miasa amin'ny orinasa ozy izy a mandray karama foana. Dia nefany a ny orinasa koa rehefa ao anatin'ireny aretina sy ny tariny ireny a, mety possible hoe mijanona tanteraka mikatona mihitsy ilay orinasa. Mety possible koa hoe 3 volana ary ianao tsy mandray karama arakarak'ilay mpampiasanao. Dia izay no safidiako hoe aleo miasa tena foana, satria amin'iny ianao mitady hoe inona indray izany ny zavatra ho ataoko a mba azahoako vola androany. Dia ohatr'izay ilay izy. Stefanos izy ny teninay. Amiko manokana aloha izany a, dia aleo miasa amin'ny orinasa satria no avintsika indraindray ny orinasa miantoka anazy raha vao lehibe antsika, mety hoe andray pension ohatrohatra izany. Ohatra hoe raha sendra marary tampoka tsika izany a, dia ny orinasa koa nefa miantoka an'izay rehetrarehetra izay. Ao amin'ilay vie sosiala moa izany dia be dia be ny miara-miasa aminao, dia mahay mifandray amin'ny olona sy ny tariny ianao. Izay izany ny atao hoe fanehoan-kevitra savasava ranonany kely na efa amin'izy ianao mianadahy.
fa andao tena ampidio tsara amin'izay lefitra. Ianareo telo miravavy tonga dia mikontra aminazy telo da ato miasa amin'ny orinasa ianareo, aleo miasa tena. Inona ny hevitra fa mbola hitanareo manaprovo sy mijo hoe tena aleo miasa tena foana e, na hoe aleo miasa amin'ny orinasa e? Ya, hozy izy matomizay latato hoe ao anatin'ilay ohatra hoe misy resaka COVID ohatra dia hoe mijanona mandritra ny telo volana, le izy hoe mijanona mandritra ny telo volana fa ho anatin'io tsy maintsy efa misy fifanarahana miaraka amin'ilay patron foana hoe zao dia misy karama anareo tsy maintsy raisinareo foana zany ohatra zao. Ny fanjakana konkoa tsy vitany hoe hijery fotsiny zany hoe tapaka telo volana zany dia to de be dibe mihitsy ny chômeur eto eta ataoko fotsiny hoe Antananarivo fa tsy Madagasikara. Tena to de be dibe ny chômeur hoe tsisy atao, tsisy hohanina, tsy manako hohanina ny ankamaroan'ny olona rehetra raha zay nytenenao. Zay nytenena hoe telo volana zany tsy asa, tsy andray nininina, tsy anao nininina, dia tena to de hoe zero ariary zero manatody. Fa tsy maintsy misy fifanarahana amin'ny fanja misy zavatra ataon'ny fanjakana manohana ny mpiasan'ny orinasa foana hoe misy azao mba ahafahan'ny olona rehetrarehetra miaina, mba misy heure ohatra zao ahafahan'ny olona miasa, mba ahafahan'ny olona hoe mandray karama ohatra zany. Fa tsy voatery hoe to de hoe telo volana de mijanona tena. Ye, marina ny tenenao fa nefany raha miasa tena ianao tsy voatery andriny mpampiasanao dia tsy voatery andriny fanjakana hoe ti anao remboursement aminao, fa rehefa miasa tena ianao dia anao manokana force anao mihitsiny dia manamboly ianao fa tsy miandry hoe za mbola iandro remboursement. Raha ohatra hoe asa katona telo volana ny société esanao mbola tsy haiko hoe firy volana tsy aoriana vao tonga andro remboursement avy amin'ny fanjakana. Fa raha miasa tena ianao androany ianao miasa dia mahazo vola. Raha pitso ianao miasa dia mahazo vola. Raha afaka pitso ianao miasa dia mahazo vola. Fa tsy hoe zay mbola iandro remboursement mijanona tampoka ny any ampiasana dia mbola eo aloha iandriandro zay homen'ny société anao eo. Fa miasa tena ianao tena hoe nao force anao mihitsy zany dia zay azonao androany dia hohaninao androany. Anapiko kely an'izay vetivety le hoe telo volana teo, ny orinasa tsy voatery hoe fanjakana foana aloha fa misy libra tsy miankina amin'ny fanjakana, dia eo amin'io tsy voatery hoe grande entreprise be le izy fa misy petite entreprise ny zavatra iasanao. Dia raha fahita tampoka io entreprise anankiray io tsy maintsy miara-miaina ny zava-misy eo aloha nareo. Zay aloha ny zavatra voalohany indrindra, dia zay lazaiko hoe misy fotoana ianao telo volana tsy mandray karama, eo aloha ianao eo zany dia iandry an'iny karama iny ve, dia ohatr'izay ilay izy. Ie, valiko fetifety ilay ny tenenao teo hoe ozy izy ianao hoe raha ho anatin'ilay COVID ka ohatra ka hoe tapaka tampoka. Ie, fa le orinasa le miasa tena nge raha ohatra ka tsy le miasa amin'ny orinasa ny video amin'le miasa tena dia iza zany video. Tsy maintsy avati manana miasa amin'ny orinasa aloha vaovaoko ao amin'ny asa tena, dia ny ao amin'izay ny hoe miankina amin'ny asa tena ataonao ohatra hoe episerie ve ianao sa mpivarotra mofogasy ianao sa hoe mpivaripatra le dimanjato ireny ianao. Dia ozy izy indray ianao hoe raha ao aminatin'ny COVID dia hoe tsy voatery hoe miasa hoe ny orinasa. Ozy izy ianao hoe raha ohatra ka hoe janona tampoka dia hoe misy orinasa mpanjakana dia misy orinasa libre. Le izy rehefa hoe orinasa dia orinasa voakasiky le hoe orinasa daholo rehefa orinasa, fa tsy hoe miankina tiana tsy miankina. Rehefa miteny ny fanjakana hoe ny orinasa rehetra dia ny orinasa rehetra zany rehefa orinasa hoe mampiasa olona maromaro. Ie, tapahako kely ianao anatin'izay hoe orinasa rehefa orinasa dia mitovy daholy. Tsy dia tsy zako ny anisan'ny mba manaraka ny lalànana anatin'ny orinasa ihany. Tsy voatery hoe miasa amin'ny orinasa tsy miankina ianao dia zay azo ny fanjakana dia ho azonao. Na io grifana salaire aminatin'ny fanjakana sy ny priverany tsy mitovy. Enjehany ny salaire minimum any anatin'ny fanjakana fa izy tsy hanome totalanao hoe hitovy amin'ny karamam-panjakana. Tsy hitovy zay aloha dia marina. Dia zay ny teneniko hoe aleo foana miasa tena, fa raha miasa tena ianao tsy maty antoko izany mihitsiny. Misy afaka mikaroka foana ny sainao hoe raha miasa amin'ity dia tindrainana tsarako an'ity androany, tindrainana tsarako an'ity, fa raha miasa amin'ny orinasa ianao dia efa rotinao anao hoe tsy foana ny asako isan'andro isan'andro. Fa raha miasa tena ianao mahita zavatra foronina foana isan'andro isan'andro hoe
ohatra manefy angady ny asanao, asa teny zany, manefy angady ianao a, mety hoe ty angady anankiray vitako androany, mikaroka indray ny sainao, mety hoe avita mavita sarklezy anankiray indray ianao androany, mety efa vola vaovao anao zay iny. Raha mivarotra ianao androany, ohatra mivarotra perfecto ianao androany, mety hoe andeha ho vaikitrinina indray ty manaraka saison dia mahita zavatra tsara foana ianao zany fa tsy voatery hoe any. Dia teneniko anao hoe rehefa miasa any amin'ny orinasa koa ianao a, ferany ho any vola omeny anao. Ataony hoe tsy hame vola be anao zany ny société, tsy hampiasanao amina vola be zany izy fa vola kely no omeny anao a. Ataony hoe tena calculeny tsara hoe ty mahatonga anao amin'ny le 15 mba hahafahanao indray a miasa mafy ho anazy. Ianao zany ataony mampandroso ny société any fotsiny fa tsisy antenainao anao dia miteny ary nareo hoe misy avenir. Raha ohatra miteny nareo fa tsisy avenir any miasa tena, dia zany efa ny anisany miteny hoe io ara ny azahoana bebe kokoa, satria mahazo vola be ianao androany a, dia afaka mampirina ianao, afaka manao gestion an'iny volanao iny ianao hoe ity a itsinjovako ny avenirako, hoentiko any amin'ny caisse d'épargne ity, hoentiko any amin'ny tsinjo lavitra ity a mba itsinjovako ny fahanterako. Ohatra manam-bola be ianao dia hanangana trano a, dia ampanofaiko ity efa anisan'ny retraite ho anao koa izany, anisan'ny retraite ho anao koa izany a, izany hoe manangana amina vola anankiray ianao, manangana entreprise amina vola tsy azonao amin'ny asa tenanao ianao a, dia vola ho anao iny, dia izay ilay mahatonga anao hoe tsara ny manana asa tena arak'ilay teny mpanakanto anankiray izay hoe manangana dia mampitombo dia manatsara. Izay ny asa tena. Aza vela hiady rery Julio fa tena anareo telo dara, ohatra ny lanina rindra rery nareo telo dara vao miarahany eo a. Le hoe tena miasa tena aloha zany a, raha ohatra ka manana problème ianao a dia tena tsy afaka mihitsy ianao, fa ny any amin'ny société ianao a mahazo karaha misam-bolana ianao a, sady assurer kokoa zany le fahazahoana vola sy ny tariny. Napikely izay tiany izay a, raha ohatra hoe misy tampoka ohatra ny sampona eny an-dalana eny, atao ambonimbony mikro, raha misy sampona tampoka ohatra eny an-dalana eny ka eo amin'ilay ianao tsy manam-bola mihitsiny, ny orinasa afaka manampy anao foana amin'le fotoana iny, ohatra mitady aidika ilay any aminy ianao ohatra. Ie, napiko asa ihany a, ozy izy anao hoe miasa tena assuré foana, mba anontanio kely fotsiny ianao, raha ohatra zany zao ianao ka ohatra hoe marary zanakao, ohatra nareo efatra ny ao an-trano, dia marary zanakao, marary vadinao, dia ianao nefa tsy maintsy asa tena, ao ahoana fomba hitsabonao an'le vadinao zanakao? Nefa ianao raha ao amin'ny orinasa misy hosti ianao, misy assurance vie ianao, afaka mandeha mitia fotsiny ianao hoe mandana makany amin'ny hosti, ohatra makany amin'ny hosti izy a voatsabo le vady aman-janakao, ianao miasa ihany karamanao tsy banga. Fa nefa ianao raha vao miasa tena toroko, fa to dia raha vao tsy hovatro ianao fa mitondra andreo ataoko hoe ataontsika hoe manana adiny indray ianao zany makany amin'ny hosti, vidina fanafodinao vidin'le zava le olona tokony hoe azahoana vola mandrapa, le vadinao tokony hiasa hoe mba pitbull araka aminao, lasa ohatra ny hoe to dia mijanona tanteraka zany fiainanao raha sanatry ohatra zany hoe misy marary, raha sanatry a le marary sany eto ohatra hoe manavy voankiripa, fa mbola tsy tena an'le hoe miditra hôpitaly ana ohatraohatran'izany. Ao anaty orinasa koa ianao a, raha ohatra ianao ka accident ohatra ao amin'ny orinasa, dia araka nyteneny teo to dia assuré ny orinasa no miantoka ny fitsabonanao, ny orinasa no miantoka ny dépense anao rehetrarehetra, ny ao aorianan'ny fiasanao raha sanatry ohatra hoe accident ianao dia tsy mandeha intsony ny tongotra ao ohatra, dia efa ny orinasa zany miassuré ty olo ity ohatra zao a, zao a tatao amin'ny orinasa navo anazy a, tsika miassuré an'io zany a mandrapafatiny iny olona iny, dia ohatr'izay le izy. Fa raha ohatra ianao ka miasa tena tsisy an'izany, tena to dia tsisy an'izany io. Miasa tena ianao aloha mandray vola isan'andro, fa miasa manolona ianao a isam-bolana. Izay aloha dia keny izay. Am'le hiandro vola isam-bolana aloha am'le fiainana sarotra tena mbola gravy, fa isan'andro ianao mandray vola foana, afaka manala kely ianao, afaka manala kely am'le vola alainao isan'andro ny tsinjovanao am'izany tena ianao zany hoe raha accident tampoka ianao, raha marary tampoka ianao, afaka manala kely isan'andro ianao e. Dia io ara zavatra ataonao koa kely dia lasa ngeda, raha mpivarotra anana ianao dia avy eo ianao lasa mpivarotra saribô, dia avy eo ianao lasa mpivarotra épicerie, afaka ataonao daholo zany io rehetrarehetra io rehefa miasa tena ianao. Fa miasa manolona ianao a, na lera ary
kotiny zareo ny vidiranao sy ny firavanao ary miasa aman'olona ianao tsy mahazo sitraka zany ianao namanao zavatra hoe tsara be ary tsy mahazo sitraka zany ianao miasa aman'olona miasa tena nefa ianao a arakaraka fahazotoanao arakaraka fahazotoanao mampidibolanao mampidibola betsaka anao sy zavatra ataonao sy zavatra ataonao zavatra betsaka ataonao mampidibolanao betsaka fa miasa aman'olona ianao tsy maintsy izy mibaiko ny leranao ny fotoananao tsy tiana koa zany le hoe fefehezina ara-potoana raha azoko tsara a tsy hoe fehezina ara-potoana fa nahara-bola ary a raha atambatra kokoa miasa tena ny mahazo vola kokoa noho ny miasa aman'olona de zay ny teneniko hoe vetivety a zay ny teneniko hoe hierarchie io ianao ve zany a ijanona ho mpiasa foana mandrakzay fa tsy mba hoe aloha zany mba ho mpampiasa indray ianao ne tsy voatery hoe hiasa tena de hoe ijanona hivarotra charbon foana mandrakzay e fa io a miainga amikely foana vo lasa angezy reo orinasa ireo koa tsy hoe tonga de nanangana orinasa ireo a fa niainga tamin'ny tsy nisy ireo orinasa ireo de zay ny teneko hoe aleo miasa tena ianao zao raha ohatra zao aminah manokana hoe mivarotranana amin'ity taona ity de amin'ny herintaona koa sy zany mba efa tsy hivarotranana ntsony e de amin'ny vola iny efany a mba manangona ianao araka ilay teninao teo hoe raha marary ianao ianao akory tsy hoe mandray 200,000 ariary androany miasa tena de laniako androany iny vola iny fa mipiriny iny compte foana hoe ty volo ty a zao ny lalany ity zao ny lalany ity de mipiriny iny fa rehefa manana fond bebe kokoa ianao a afaka mananganany ianao amin'izay ianao amin'izay ianao mba ianao indray zany le mpampiasa fa tsy le mpiasa foana amaly kely aloha i stefano de avy eo mitoeny amin'ny julio de izy miraha vavy a tena te alefa soka stefano za moa eo ihany fa raha miasa amin'ny orinasa koa moa zany de io ny sosiala vy be de be ny zavatra azo atao amin'ny orinasa fa raha miasa tena anao de anao rery sy ny tenanao ny ao anatiny ao tsisy anina amin'ny olona mihitsy zany ianao fa anao onjonjonao rery foana ny ao anatiny ao tiany sy tenena ave hoe raha ohatra hoe miteraka zao ohatra misy mpiasanakay miteraka de misy fanomezana robatsa sotra be de be ny afaka mifanampy aminao zany ny olona miara-miasa aminao noho ianao miasa tena rery ie anoraka le tenenareo teo a raha manaraka vaovao ihany moa zany ny eo am'resaka mondial tsika ny anisan'ny firenena somary hoe mahantra e ie zay ketsika rehetra raha mandinikinareo ny akamarony malagasy rehetra ny akamarony lasa mironany amin'ny sehatra hoe mahaleo tena raha jereo lasa be deabe mivarotrana na be deabe mivarotra mamoy episeri kely de eo foana de eo foana de eo foana de eo foana ozy izy anao hoe alohanao ve ozy alohanao ve miasa amin'ny orinasa de ferana foana ankaraha toy zay hoe miasa tena de hoe ianao ihany patron antena aleoko miasa amin'ny orinasa satria ny itenenako anao zany mitsenanareo nge tsy voatery andeha foana e misy fotoana io tsy maintsy isy olona misy fotoana io tena hoe tena fahita tsy misy vidy io raha atao karaha hoe episeri grande episeri io ary mahatsapa n'izany matoa izy mampiakatra vidim-baro matoa izy mampiakatra vidy siramamy matoa izy mampiakatra vidy menaka misy fiainy aminazy zany le hoe ataoko hoe lalana mamatsy anareo fotsiny ohatra de efa ohatra hoe matoa izy mampiakatra an'iny a mafy zany le lalana tany de miakatra le izy de miakatra le izy de aiza mifarana le izy mijano eo amin'ny mitagana eo am'le hoe place misy anao foana ianao nefa ianao raha ho anaty orinasa ianao nge raha ho anaty orinasa tsy voatery hoe ataoko hoe débutant foana e ny orinasa misy hoe miakatra foana ankaramanao isam-bolana miakatra isaky ny taona miakatra isaky ny assurance vite manga fotsiny teneniko anareo foana hoe tsy maintsy misy zany assurance vi zany misy ny osti noavinao sy ny retretinao tsy maintsy misy nefa ankaramanao miakatra foana ataoko fotsiny atao amin'ny orinasa tv plus ohatra ny ato nge tsy voatery hoe salaire de base foana e fa ataoko fotsiny hoe miditra ato ianao to de mandray salaire ataoko ohatra hoe 1,000,000 d'ariary ataoko efa mandray chiffre ohatra hoe mandray chiffre valo ohatra zany le orinasa tsy voatery hoe le orinasa anatasianareo zany hoe zone france de ampampy foana ankarama de ie fa ny akamaroany zone france am'izao efa nisy salaire de base menyny fanjakana tsy maintsy respectena iny zany tsy maintsy anao isam-bolana iny efa mipetraka ho anao ozy izy anao teo hoe manangona ie afaka manangona nge ny olona miasa amin'ny orinasa e afaka manangona soma tsara izy ohatra mahay mitsinjara le zavatra le resaka ozy izy anao ataoko mandray 2,000,000 ohatra de ny 1,000,000 mipetrako de ny 1,000,000 to de ividianako improvisionko mandritra ny ray volana ataoko hoe mandritra ny herinandro ataoko hoe fa mananjanaka
afaka toky nge mitondratondra zavatra ohatra hoe manao gote amidiko amireo mpiaramiasa aminareo ao anaty orinasa tsy maintsy misy temps de pause ao anatin'ny orinasa tsy maintsy misy temps hoe isakafoananao tsy maintsy misy isofleanao de ny olona rehetrarehetra no misofla fa tsy hoe anao rery kory nefa ny de isofleri afaka varotra ianao afaka mampidibola zany ianao entre temps. Ie, tapahako kely ianao anatin'izay. Ozy ianao teo hoe misy ny resaka assurance de vie. Raha ohatra ka hoe miasa amin'ny orinasa, tsy voatery hoe miasa amin'ny orinasa ihany ianao a, vao manana assurance de vie. Afaka manana dokotera foana ianao a, na de miasa tena ary. Araka ilay teneniko teo hoe miasa tena ianao a, raha mandray 2 million araka ny teneninao ianao andro a. Iny anie ilay 2 million iny ange amin'ny farany volana vao raisinao hoe farahoana miasa tena iny ohatra de androany iny ny raisiko de mandray hafa indray ara-pitso de afaka mampirina an'iny aho hoentiko any amin'ny dokotera tsy mety tsy afaka tsy voatery hoe miandry fitsiky kely fotsiny ilay teneninao azafady tapaha kely eo amin'ny tenao ilay hoe manana dokotera foana. Ie, fa vidina fanafody raha ohatra ianao ka toko hoe voantazo mahery ohatra zanakao fa vidin'la fanafody sy lay karama la dokotera tsy maintsy alampaosin'la tsena nataonao tsy maintsy hitany any iny kohany iny na tianao na tsy tianao fa nefa ianao raha miasa amin'ny orinasa to de hosty vita. Ie, fa raha ohatra nge ianao ka any amin'ny hosty tsy voatery hoe tsy mandovola ianao misy apahany amin'ny karamanao raisina mbola miala amin'izay koa raha nefany a mbola miala amin'izay apahany izay fa tsy hoe homen'ny hosty ianao fotsiny ny fanafodiny fa mbola misy apahany alana amin'ny karamanao fa raha miasa tena ianao a afaka manangona ianao araka ilay teneniko anao teo hoe hitanao le eo amin'le hosty a eo mba hialana am'le hoe le vola tokony fidananao sakafo lasa miala am'le vola fanafody fa raha ohatra ka to de hosty le izy a to de efa vola karamanao amin'ny farany volana nangalana anazy azy a to de efa ao efa amin'izao moa zany ohatra ho entiny zako ele hosty fa tsy hoe manao dokam-batra ny hostyny fandarana fa efa be dehibe ny société amin'izao miassure resaka fahasalamana mifandray amin'ny orinasa ankoatrany hosty fa ohatra homeny zareo zay tiako be raha ohatra hoe tsy tononinareo ntsony zay rehefa eo fa manjary lasa ohatrany hoe manao dokam-bakotra ny zareo tsika de bediny eto ampiasana fa ohatra zay fa marina aloha zany teneniny zareo zany. Contreko kely ny teniny Julio teo a le hoe izy Julio teo hoe miasa tena épicerie mivarotra anana sansisa le araka ny tenao teo hoe ny orinasa eritreretinareo nge ozy izy nao ozy izy tsy voatery hoe orinasa kely ery fa mety tonga de andray karama ambony be izy de ohatra zay koa le miasa tena nge tsy voatery hoe anao épicerie azonao ofa be dehibe io za zao androany a mitady vola tsy voatery hoe amiko manokana zao zazao maqueuse azao tsy voatery hoe inrery ny ataoko mandrapirivan'ny andro fa manana temps libre be dehibe a afaka manamboatra ny programma ka hoe eto aloha za anao an'izao a de eto za hitady an'ity a de eto zaty fa ianao any amin'ny orinasa miditra amin'ny fito ianao mirava amin'ny enina arivo ianao fodinao anefany a mbola rehetrarehetra ty mety ady mivady ianao tonga ny antranao any ariva be ianao voatafody ianao anampiasana eo ambody ordi foana ianao ohatrazay androany ianao ohatrazay rapitso ianao ohatrazay de ohatrazay foana zany a mandrapatonga retiretinao fa ianao kokoa raha miasa tena de manana temps libre be dehibe ianao aloha de zay ny tenako hoe manangona foana de tsy voatery anao épicerie fa manangona foana afaka manokatra zavatra bebe kokoa lehibe kokoa zany ianao rehefa hoe manamboly e zay ngamba ny tena miezako anazy. Iany efa ela be ny tehiteny za efa lasa ntsoky resaka ho tenenina efa lasa ntsoky izy ok miferina ho azy eo andraso anapiko kely an'izay satria nangitingitika be ny saiko le nyteneninao teo hoe resaka retraite. Ie, raha miasa tena ianao a de afaka manangom-bola araka le nyteneniko tamin'ny voalohany hoe raha mandray vola ianao a 1% alain'ny kinapy saminao iny le retirety teneniny ianao afaka maka an'iny koa ianao a alainao am'la vola azonao isan'andro apetrako any amin'ny caisse d'épargne na any amin'ny tsinjo lavitra afaka manana retirety tsara be ihany koa mpiasa tena de contreko kely ianao anatin'le hoe mpivarotra tsy mpivarotra ihany miasa tena afaka ataoko be da be mihitsiny any a fa tsy voatery hoe miasa tena ianao de mpivarotra anana mpivarotra charbon fa tsy mivarotra ihany zany afaka atao hoe asa tena be da be ny asa tena afaka atao misy zao ny miasa en ligne de efa ny tenanao manokana ianao ihany patron afaka manao asa tena ianao raha asa en ligne nefa iny asa en ligne iny a le asa ataonao any amin'ny call center ohatra de amin'iny ianao nefany a voafetra amin'ny vola raisinao fa raha ianao miasa tena ho anao asa en ligne mitovy ihany le asa atao any amin'ny call center a sy le asa en ligne ataonao any trano a ianao nefa ny afaka manana vola be dia be a fa le vola azonao androany ohatra iny nomen'ny
omen'ny société anao fa le miasa tena zany azahoana tombony be da be mihitsiny zay zany ana tiako tenena satria maninona raha miasa amin'ny société ho ahy ianao ferany foana ny vola omeny anao tsy ameny vola ny vola rehetrarehetra miditra ao anatin'ny société a tsy omeny anao nefa ny raha ianao manao kajikajy akandrina fotsiny a raha ianao miasa ao anatin'ny adiny valo zany ianao miasa tena mampidy bola be mihitsiny raha tena miasa tena hoe miasa ianao a raha asa mitovy ohatra miasa any amin'ny Jean France ianao mpanjaitra ny asanao raha mavita asa ro dimapolo ianao androany a tsy omeny société anao androany daholo iny asa dimapolo vitanao iny kanefa ny raha miasa tena ianao a iny asa dimapolo iny a any am-paosinao daholo zay zany ana ny tombony hitako kokoa de raha miasa tena koa ianao a na ohatra ary ianao reraka zao a de makaina fa raha ny anaty société anao a tsy avy marina fa hoe misy ny temps de pause fa ferany io adindray andra be indrindra de raha ohatra koa ianao miasa tena nefany a na ozy ary ianao hoe aleo raha nga za tapakandro maraina ihany miasa de vita fa raha pitso indray a mba manao manao ohatra hoe mba manao tontolo andro e fa raha ohatra hoe any anaty société anao a tsy maintsy fitainao ny adiny valo ony na tianao na tsy tianao de mbola mangitingitika ny saiko manaraka indray ho a le hoe resaka any am'le hoe mitondra any amin'ny dokotera tsy voatery miasa amin'ny orinasa re vao afaka mandeha mamonjy dokotera fa manana elaritra foana zany ianao andehanana mankany amin'ny dokotera e mampirina foana ianao nge raha miasa tena tsy hoe zay azonao androany de hoaninao androany daholo e fa afaka priminao ny ampahany amin'iny zay le teneko hoe manao gestion ianao am'le vola raisinao androany ye manome raha kely anareo vetivety fotsiny a nareo ny teny hoe adiny valo tsy maintsy adiny valo tsy maintsy assurenao foana hoe tsy maintsy tonga ianao adiny valo ye manaika hoe tsy maintsy tonga miditra fito morava amin'ny dimy eny hoe fa nareo ne tsy matotry nareo raha eo amin'ny sehatry ny asa e nareo raha hiasa nareo de afaka miasa tsy te hiasa nareo de tsy miasa na tsy tianareo zany fa nenay ao anatin'le hoe na tianay na tsy tianay a zay zany manana fahamatorana hoe bon iasa zay a matotra zany zay a mila mandray vola raha tsy miasa zay a tsy mihinana fa nareo rehefa ozy izy nareo aa efa misy rangao a aloha aloha zany mba tsy asakely androamaray tsy miasa nareo de raha ohatra ko amin'ny lafiny niarakasa nefa zay zavatra zay a hitako hoe manimba ihany satria maninona raha ataoko fotsiny hoe raha ataoko a ohatra hoe za miasa amin'ny orinasa de ivadika iasa tena ye afaka atao zay tafavadika fa raha nareo ny vadika ao anatin'ny sehatry ny orinasa sarotra be aminareo ny andray ale satria nareo efa zatra le te hiaza de tsyde miaza de tsy te hiaza de tsy miaza de manao zay tiany zany manao monotone be anareo ao anatin'le hoe sehatry ny asa misy anareo am'le hoe miasa tena kely an'izay teny julio zay a eo le hoe nareo raha hivadika asa amin'ny orinasa nareo efa zatra mandray vola isan'andro de lasa kamo vao may nareo kamo am'le andry anazy isam-bolany de vao may désavantage be ho anareo le izy zany ao koa le hoe matotra foana reo fo miasa fa patrony etsy zafaty farany sisa e sura fa mbola tsy fakany fa mbola sytavitra fo fandaratsika napiko alembola manahevitra foana e eo am'le hoe resaka fiza resaka assurance vy anareo le izy nge tsy voatery hoe le izy ny hoe ny akamarony a raha nakamarono a raha nakamarony zavatra misy eto amintsika tena hoe zavatra tsy vitana dokotera raha nareo zao de iteny amiko nareo hoe ie zay manangom-bola de manangona dokotera de manantona dokotera raha nareo fa raha ny akamaroany malagasy a tena tsoroko aminareo fa vitsiny na vitan'izany hoe ipeia dokotera de ipeia fanafodiny de ataoko fotsiny hoe etsy ambany etsy ve de raha misy olona miasa tena etsy de misy olona miasa amin'ny orinasa etsy de hoe itovy ve reo tsy mitovy reo izy raha ohatra ka hoe mpivarotranana ny anankiray mpiarasany zaona tsy mitovy reo samy ndray miasa tena ndray miasa orinasa nefa ny kategorian'reo mitovy a samy tsy manana cepe reo fa samy ndray mpanjaitra ndray mpivarotra na raha vola ampidirindreo ara tsy mitovy na ny olona iraisandreo ara tsy mitovy satria manino ny anankiray raha ohatra sanatria ohatra hoe maty zany dadany anankiray le mpiasan'ny orinasa de dehibe ngeny afaka mamangy anazy manam-bola izy raha toko hoe mila vonjy izy eo amin'ny fiainana be dehibe ny olona afaka ila nyvonjy nge fa raha mpiasa tena aa tena sarotra be amiko ny teny hoe mananareo lasan be dehibe mpiasa tena mihoatra mpiasan'ny orinasa saika teny kely a eo am'le resaka hoe eo am'le resaka ny teny anao hoe retraite mipiasa tena
tsy hoe tsy manana zavatra tsy homaniny any arina any zany fa tsy hoe vola tiatafiko androany a de laniko androany de nitenenako an'izay hoe rehefa retraite ianao ianao a ny asa tena zany tsy voatery hoe tsara daholy tsy voatery hoe ratsy daholy koa fa misy tsara aho a misy ratsy aho fa anjaranao fotsiny misafidy hoe ity le asa tena mety aza tapana kely aloha ity le asa tena mety avelombelana koa io zany ny saina ihany zany mitondra an'io hoe zao le asa tena mety avelona sy ampiodina ny volako de ianao misafidy an'iny malalaka be zany sehatra ataonao hoe inona re zany ny asa mety mifanaraka aminahy azahoako vola kokoa hoe de amin'iny a manangona rehefa tena hitako manana fo a de afaka manangana zavatra amin'iny ohatra hoe manangana quincuerie a zao rehefa lehibe nge rehefa antitra nge za e afaka hoe miodina foany ny quincuerie iny e de amin'iny ny volako mandeha foana fa tsy hoe retraite raha amin'ny orina zao retraite ianao tsy miasa zao ianao retraite ianao de mifamandray karama fotsiny fa isam-bolana de koa nefa tsy voatery hoe azonao am'le daty raisinao iny le karamanao na mbola miasa ary ianao zay le teneniko foana hoe tsy voatery hoe azonao amin'iny daty iny karama raisinao a fa arakaraka le orinasa ndao mba eno kely any angemina atsika efa elaela izy tsy ery tao anatin'le somary fahatapahana kely teo aiza ho aiza ny hevitra ao angemina lasa deux contre trois ty rehefa tsy amteo izy ianao le izy zany a raha ohatra ka hoe eo am'le resaka hoe vola sy ny tarin'le raisina le miasa amin'ny orinasa tsy afaka ny hoe ao amin'ny orinasa de tsy hanangona koa izahay zahay manangona izay de rehefa manangona izay a tsy hoe hitsinjony hoe maharetirety anay fotsiny nanangonanay vola fa zay koa mba mitsinjy hoe inona ny ataonay any arina any en plus n'izay konkoa le vola le azona isam-bolana tsy voatery hoe to de laninay amin'ny farany volana zany iny iny mba misy iangalanay iny hoe iny ny andeha iafinay mandritra ny volana ho avy indray de av eo konkoa le miasa amin'ny orinasa sady azahoana tombony kokoa raha eo amin'ny hoe resaka sociologie ohatraohatra zany zany eo zany ianao a maro ny olona iresahanao sy ny olona mifanerasera aminao matetika na afaka manampy anao reny fa raha ohatra ianao zany a ianao rery a ianao miasa tena de raha ohatra misy mahazo anao a le olona niara-niasa taminao ianao niasa tena tsy afaka nianampy anao zany mihitsy satria izy mieritreritra hoe tompontsoanao ihany ianao ny jerevanao de eo amin'le miasa tena konkoa lasa miteraka kamona koa le izy lasa kamo ianao hoe aa za hoe miditra amin'ny rorangano tiako a aleo a tsy andeha maraina ohatra ohatra zany nefa ianao a raha ohatra ka miasa any amin'ny société ianao a mazoto foana ianao mandeha foana ianao isan'andro raha ohatra anareo zao nivadika any am'le hiasa any amin'ny société a tena tsy mety aminareo le izy satria nareo efa zatra aloha hoe aa aleo a tsy andeha nefa zay ny tena ilaina hoe mba mila fahazotony sady zay konkoa ny hoe afahanao iaina sy afahanao hoana moa zany hoe afahanao ambobo kokoa zany satria ianao a amin'ny société ok ndao am'izay aina miasa amin'ny orinasa ny orinasa ne tsy voatery hoe eo foana e reny orinasa reny ny akamaroany ireny ohatra ny avy any ivelany daholo de afaka akatony zareo reny de avy eo nareo tsy anasa nefa nareo efa zatra le mandray isam-bolana fa hoana izatra mandray isan'andro a tsy voatery hoe varotra kely ny ataonao fa mety varotra be ny ataonao afaka mpifanambadianao hoe miopy ianao afaka mpifambadianao hoe mamboly ianao de iny ianao de efa mandray betsaka n'olo le karamanareo isam-bolana de iny de faka ny karamanareo isam-bolana i million karamana miazonay miasa teny isan'andro isan'andro mety any amin'ny deux any le ainareo aloha ajanonay de ny ainay mandeha haninanay isan'andro ka raha iandry isam-bolana ianao am'izao fiainana sarotra zao a sarotrarotra ie ozy izy ianao hoe mafaka mampivady asa ny eo amin'ny orinasa nge afaka mampivady asa koa e fa averiko aminareo foana hoe le raha ohatra ka tsy mividy zavatra eo aminareo zany mpiasan'ny orinasa de iza zany ny video aminareo ozy izy ianao hoe afaka mampivady asa tsy nareo rehetra ny afaka mampivady asa aloha averiko tsara satria ozy manjanareo teo hoe afaka manamboatra zavatra anao de midinao any amin'ny orinasa afaka vidividy ohatra hoa ny akamaroan'ny olona ny akamaroanay mpiasan'ny orinasa
tsy afaka mivoaka matetika. Ohatra rehefa mirava sisay vao afaka miantsena. Afaka ataoko izany izao ohatra hoe mitondra ohatra hoa, ohatra hoe mitondra vily na patsa ohatra hoe tokony ampiasana dia afaka midiko miaraka amin'ireo satria inge afaka ataon'izareo loika e. Vola miditra fanampy mbola miditra ho anahy, mitovy miasa tena ihany a satria maninona? Satria za afaka mivarotra zavatra hafa nefany za miasa amin'ny orinasa lasa ohatrany hoe deux pierres d'un coup zany ianao amin'izay fotoana izay. Nefa nareo nga afaka nareo nge rehefa tsisy zany reo zavatra reo dia hoaiza nareo? Tsy afaka manao nininy nareo? Ataoko fotsiny hoe accident ianao ohatra, accident ohatra ianao dia ny fianakaviana tsy maintsy hoe anoanao anao foana. Fa raha ohatra hoe tena grave be le accident anao a, tena tsy ataoko lasa ila vonjy amin'izay ny fianakaviana. Dia ianao nefany a, ianao miasa tena, ny asanao izany mijanona, ianao ila vonjy amin'ny olona, raha miasa amin'ny orinasa ianao. Tapaha-kena ny tenanao amin'ilay resaka hoe mety hoe asa hafa ianao, miasa amin'ny orinasa anankiray ianao, ataoko ohatra hoe sekretera ny asanao na ohatra hoe tsy haiko comptable na tsy fantako a, dia ianao ve mety havita hoe hiasa hoe ohatra hivarotra pain composé ve ohatra ao amin'ilay orinasa na tsy fantako? Tadidio nefa ny hafa fa tsy ny orinasa rehetra manaiky anao an'izany zavatra izany. Mpampiasa anao ve anaiky an'izany? Ny asanao ary mety ohatra hoe mandeha tsy ramba nao ampiasa anao, mety be aza be ao, manam-potoana ve ianao a anaovana an'izay asa izay? Tsy ny orinasa rehetra hoy aho a no manaiky an'izany hoe anao asa hafa ianao, mety hoe raha ny ivelany ianao manao an'izy mety tsy maninona, fa raha ao anaty orinasa tena interdit mihitsy izany hoe miasa hafa ankoatra ny asanao anao satria efa iny ny andraikitra nampiandraiketina anao ampiasana. Ohatra hoe atao amin'ny TV Plus izao a, dia efa hoe zavaka hafa nampiandraiketina anao, dia ianao ve lozanao hivarotra composé ao an-tokotany eo ohatra? Tsy mety izany fa rehefa hoe le asa dia asa. Le araka ny tenenao a, ny tenao ihany namaliko anao hoe tsy mitovy daholo ny olo rasa rehetra. Ye, raha le zone France andresako izay, fa ianao ve anontaniko raha ohatra ka hoe mandray 5 million ve ianao na ataoko hoe mandray 6 million 7 million ampianao anatin'ny tsaiko telo volana izay, dia ianao ve dia mbola andeha hamony teny hivarotra composé any? Tsy any le izy fa ataoko hoe any amin'ilay orinasa ambany izay resako izay, fa raha hoe orinasa ambony dia mbola hafahafa ihany kosa aloha rahazay. Tapahako kely Julio anatin'izay, raha antsika malala fa ny akabeazan'ny orinasa eto amintsika raha eto Antananarivo manokana de Jean France antena petape, de any anatin'ireny a tena efa voavolavolany toetsainao hoe hiasa ianao a, tena rotoro mandeha rotina ny any, de mandeha rotoroto tsisy fotoana ndeha hitetavanao asa hafa zany mihitsy. Ary tsika malagasy koa efa nampianarina hiasa, tsy ho mpampiasa mihitsy, fampiasa foana. Ny sinoa zao raha mianatra raha ohatra mianatra ny zanaka sinoa, dia tonga dia hoe inona ny asa ho ataonao rehefa lehibe? Anao mpanao baolina ianao a, mbola kely ny zanaka sinoa a, dia tonga dia hoe mpanao baolina, dia inona itaizana anazy mbola kely? Fa tsika malagasy a raha miditra mianatra dia mianatra manisa aloha, dia izany hoe isika izany ny volavolaina mba hiasa, nefany a hiasa dia lasa tsika tsy hanangana asa ho antsika fa lasa le miasa amin'ny société, nefa le miasa amin'ny société ho aferan'ny zareo foana. Fa raha miasa tena ianao a, tena za tena mahita hoe tombony be da be ho anao raha miasa tena ianao. Amezako kely an'izay teny izay hoe ianao ve izany hoe nateraka ho mpiasa foana fa tsy mba nateraka ho mpampiasa? Izany hoe ny tiako tenena izany hoe ianao ve izany tsy mba hivoatra mihitsiny izany hoe za tao dia asa miditra maraina mirava amin'ny hariva? Fa tsy aleonao ve mba miezaka indray hoe mba ianao indray ny patron e, mba amin'izay mba ohatrany hoe leader indray izany ianao fa tsy taritina foana? Raha ny zava-misy hitanareo ary eto Madagasikara sy eny amin'ny fiarahamonina misy ianareo eto, ny mpiasa any amin'ny orinasa ve mibetsaka sa ny mpiasa tena? Mpiasa amin'ny orinasa mibetsaka noho ny mpiasa tena. Mpiasa amin'ny orinasa. Dia izay le tsy mampandrosa ny Madagasikara satria lasa voafehany anaty orinasa. Tenena foana hoe tsika malagasy a dia mivolavolaina mba hiasa, dia lasa tsy manana tanjona mihitsiny a mba hanana tanjona goavana eo amin'ny fiainana. Fa lasa ohatrany hoe voazanaka ny toetsaintsika nefa ntsika efa tamin'ny andron'ny fanjanahantany izany hoe voazanaka izany dia efa namena. Dia teneniko koa hoe ny any amin'ny orinasa voafetra ihany tsika miasa any, 50 taona dia mijanona miasa. Izay le retraite teneninareo. Fa tsika raha miasa tena
tsy mahavita intsony tsika vao afaka amin'izany. Ohatra hoe efa 70 taona, tsy voafetra izany e. Fa rehefa izy ianao hoe tsy mahavita miasa intsony aho, efa tsy mahavita intsony aho vao afaka amin'izany. Fa any anaty société ianao dia tonga dia 70 taona ihany. Izany ianao dia nefa ny orinasa efa miantoka anao foana na tsy mahavita tena intsony ary ianao. Nefa ianao ihany raha tsy mahavita tena dia mipetraka ao an-trano fotsiny ianao, tsy asa izany dia izy any amelanao ao. Izay ilay teneniko tamin'ny voalohany teo, vetivety fotsiny teneniko tamin'ny voalohany teo, ianao akory rehefa retraite a, tsy hoe tsisy vola tsinjo lavitra anao, fa tsy hoe lany tamin'ny fahatanoranao le vola, fa mety hoe natafitsangana orinasa rany ianao rehefa lehibe, dia iny orinasa iny miodina ho anao, ianao amin'izay ilay patron tsy miasa intsony ianao. Fantaniko kely vetivety aloha dia mbola tsy lasty ho an'ny narindra manokana. Fa afaka mamaly daholo nareo satria ianao niteny teo hoe amin'ny mabesaka an'le malagasy miasa amin'ny orinasany tsy mampandroso amin'ny Madagasikara. Raha ho betsaka ary ve izany ny mpiasa tena androso izay Madagasikara? Raha ho anahy manokana satria nareo niteny teo hoe tsy voatery hoe episerie rery ihany, fa ny episerie nefa ny tena betsaka izao eto amin'ny tanàna, dia mpivarotra kôpôze, dia mpivarotra kafe sy mofo. Ireo ny tena betsaka manao asa tena. Raha betsaka ary ve ireo dia ankoatran'ireo koa misy asa tena mandroso izay Madagasikara, surtout anay amin'ny resaka impôt tena tiako atongavana. Ie, raha ho anahy manokana aloha za zao tena manana atao anatin'ny saiko zao a hoe raha za manokana dia tena androso Madagasikara raha ohatra ka hoe manana orinasa daholo ny olona tsirairay avy fa tsy miasa. Satria tsika nge lasa andeha vozondreo sinosy karanareo dia lasa voazana koa dia tsy mivoatra mihitsy, satria lasa voavidindreo Madagasikara dia tsy androso mihitsiny e. Fa raha ianao manokana raha ohatra zao misy tany anankiray a, raha anao gasy manokana io a, ianao manao izay mampandroso an'ilay tany ao dia mandroso io. Fa raha ohatra lasa sinoa io a, dia izy ny anao dia ho anazy io. Dia sao dia mbale malagasy no mandroso amin'izay fa tsy Madagasikara? Ha, raha tena mitambatra dia tena Madagasikara mihitsy. Aferikany hoe tadino toerana misy anareo tsika eto Madagasikara. Madagasikara est l'un des pays les plus pauvres du monde. Ao, raha ohatra ka eto Antananarivo a, ny ankamaroan'ny olona hoa, raha ny ankamaroan'ny olona dia hoe somary ambanimbany mistagana eo daholo raha mandinika anareo. Jereva fotsiny eo avelanareo hoe misy episerie hoe fahatramin'ny fakelinareo fa mbola eo ihany io episerie io hatramin'izao maraki tiany androany. Nefany misy mpiasa ohatra hoe ataoko hoe mpiasan'ny zone France a, manambola foana izy fa mahatsanganjavatra izy ao ambadika, mahatsanganjavatra izy. Ozy izy ianao teo hoe rehefa antitra dia hoe assurance vie. Ie, nareo nge nanangony nareo fa niala tamin'ny volany tedavinareo fatratra. Fa nenay nefa tena mipetraka e hoe zao pourcent miala amin'ity a, mipetraka ho anareo rehefa antitra. Tena sukako tokoa ve ianareo? Za manko hoe tsany sady tsy mipetraka amin'ny toerana ireo ntsy anareo fa mitondra information foana, satria araky ny tatitra eno amina mpiasana orinasa maromaro dia hoe ny karamaraisana ny anatorinasa dia tsy natao hananana fiainana mitsangana fa isubvenira ny besoin isam-bolana. Tena suka ve ianareo fa tena misy an'izay hoe afaka hatsangan'izay amin'ny alalan'ny karamaraisanareo isam-bolana? Ie, io miankana amin'ny tsirairay satria misy olona tsy mahay migere ny zavatra io ampelatanany na ho an'ny orinasa io na ho an'ny mpiasa tena. Satria ohatra mpiasan'ny orinasa ohatra hoe ao anatin'ny heritaona ataoko hoe ao anatin'ny volana izy mandray ataoko hoe 2 million, dia to di lanilany zavatzava-poana hoe andeha vidy zao a, tsy mieritreritra le hoe ho avy manaraka mihitsy izy nefa mety eritra amin'iny karama iny. Ataoko hoe mpiasa tena izy a, sura koa hoe mety hoe volazony androany dia eny tsyako za tsy mba fantaniko kely ary ozy izy ianao hoefanany adiro eto Madagasikara ozy izy ianao tsika, dia mba fanontaniana kely, firifiry ireo olona manam-bola hoe mpiasa izy nefa tena lasa nanam-bola be, dia firifiry ireo olona manam-bola hoe niasa tena izy fa lasa manam-bola be? Raha mijery statistiquement a, jereo anao tsara fa ny olona mpanam-bola eto amintsika olona niasa tena daholo, tena sura amin'izany a. Dia marina n'ilay tenin'ny mpanite hoe sura ve ianao a? Be tsy marina koa ny teneko hoe tena mahavita mananganjavatra ianareo mpiasa mandray karama ny orinasa izy. Satria nankabeazan'ny olona mpiasa koa izany efa dia asa indray izany. Nareo ne zao mety leo e, leo nareo fa izany hoe tsy maintsiko tsy maintsy miainga maraina dia arivo, mety leo nareo.
tokony mba kaina kely indray za andro any fa zay hoe ho an'ny olona miasa tena mba reraka izany fataoko izany fa aleo aloha zany mba hanao repo kely andro any ohatra izay le izy ay ye misy ny antsoina hoe congé azafady ay misy congé a de ozy izy anao hoe reraka io hoe zay le teny anoko anareo teo hoe famatorana arakasy io raha ataoko fotsiny a raha ohatra hoe bachelier aho ohatra de bachelier zany tsy voatery hoe hijanona ambany foana fa tsy maintsy afaka miakatra ambony zany ao rehefa tafakatra ambony amin'izay za a mandray karama ambonimbony a sarotra be aminany iny teny anareo hoe tsy atsangana fa matetika araka nyteneko teo foana hoe nakamaroneto amintsika de hoe tamin'ny mahandro de tamin'ny mahandro resahany eto a misy ohatra hoe tokony tonga any ambony de lasa ambany de lasa izy miditra ampiasan'ny zaona zay no natonga anazy mieritreritra hoe aleoko miasan'ny zaona amin'izay mba manana assuré a zany hoe misy assurance vy misy karama foana isam-bolana fa nareo ve raha teneniko ohatra nareo ve mahita ataoko hoe nareo ve mahita ohatra hoe mpivarotranana manana diplôma ve mpivarotranana possible misy manana fa possible koa misy tsy manana mihitsy nefa re miasa tena fa raha nakamaroany mpiasan'ny zaona minimum izy tsy maintsy manana BEPC na manana baka de ao izy zany a ao izy ny ahafahany hoe miasa ihany zany le diplôma fa raha nareo ve ho a ohatra hoe manana BEPC anareo de mivarotranana de ahoana ny situation misy anareo amin'izany ndao fitenitsika ny hevitra satria efa lavalava ihany zay fotoana zay a famitiana anareo enina mianadany hevitra reo hoe aleo miasa any amin'ny orinasa satria izao ny tena tombony ihany a inona koa mety vokadratsiny hoe tsy haiko zay amitiana anareo anazy de atonga de atomboka any amin'ny julio de mipita any amin'ny aina de aty amin'ny angemena de any amin'ny arendra de aty amin'ny stefano de mamara anazy a i mikanto ie amitianako anazy a aleoko miara mahatonga na amitenatsika hoe aleo miasa amin'ny orinasa karama anareo tsy banga ao anatin'ndray volana assurance vinareo tsy maintsy misy après retraite nareo assuré ao afaka mahatsanganjavatra nareo entre temps fa tsy voatery hoe iankina amin'iny karama iny foana ny inconvénient fotsiny a le hoe fomba fitondranareo an'le asanareo tiavy le asa satria rehefa tsy tianareo na asa inona na asa inona mitovy any tsy misy any io lasa zava-poana ny anaovanareo an'io na asa inona na miankina nareo na tsy miankina de zay aleo miasa tenany a fa miasa tenany ianao a ianao ihany a mpatron antenanao ny zavatra ataonao a afaka be dia be ny zavatra velarinao sy ataonao fa miasa man'olona ianao a fihezon'ny olona ny fotoananao ny karamanao a ny olona tsy miasa man'olona ianao tsy andray karama be zany fa miasa tenany ianao a mandray isan'andro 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 fa miasa man'olona anao miandry am'le isam-bolana fa fiainana ho a efa rahantsika malala ka iandry isam-bolana ave vao hihinana tsy aloha isan'andro angemina raha fitinina zany izy rehetrarehetra de ny ahoko aleoko miasa amin'ny orinasa sady amin'izay ianao ny afaka bebe kokoa ianao ay miatso an'andriamanitra mihitsy afaka bebe kokoa manangona sa maninona re tianao tenenina afaka bebe kokoa zany ianao manangona ohatra hoe mahazambolana ianao sy ny tariny manangona ianao isaky nyfaravolana no afaka mi depense koa ianao amin'ny volana ho avy fa problema kely aminazy fotsiny a indraindray ohatra hoe taraiky be le vola nefa ianao mila vola ohatra zany ie ampitianako anazy sady fijoroana ny vavolombelona satria efa niasa tamina efa miasa amina orinasa ihany sady manao asa tena de raha miasa tena ianao a ianao ihany migere ny taoanao ianao ihany patron any tenanao ianao ihany no micommande ny zavatra rehetrarehetra ataonao anatin'izay a ianao ihany mahita ny anatsaranao isan'andro san'andro a ny asanao fa tsy baikona izy an'izy ianao a tsy misy dépression eo aminao a tsisy pression eo aminao a tsisy hoe ina fa ianao ihany manao zay mety aminao e te hiasa ianao a de miasa tsy te hiasa ianao de tsy miasa miasa ianao mandray karama tsy miasa ianao a de tsy mandray fa mihinana nefa azonao fotsiny amiko aloha zany de aleoha miasa amin'ny orinasa ihany satria ao ianao be dia be ny zavatra azonao atao ady afaka manao asa teny ianao ao ny afaka miasa aminazy koa zavatra pre moa efa ao anaty contrat afaka resahany zareo daholy o izy daholy d'accord efa voateniteny teo daholo angamba fa ny anapiako anazy zany hoe
tsy miankina amin'ny miasa tena aloha izany tsara, satria tsy miankina amin'ny olona hafa ny hierarchie anao, fa ianao sady mpiasa mpampiasa ny tenanao, dia miankina aminao ny fandehanan'ny volanao. Fa ny indrokely fotsiny izany amin'ilay miasa tena, mety hoe ho betsaka ny fidiram-bolanao, mety hoe ho kely, fa anjaranao fotsiny no migere an'le fihinanana, fandaninan'ilay izy sy ny fanangonana an'ilay izy. Izay. Afaka piko kely ve? Raha miasa tena koa ianao a, afaka manana vision lavitra be mihitsy hoe raha tiany ataoko amin'ity a, afaka manangana zavatra tsara lavitra noho ity a, fa manangona kely fotsiny. Izany hoe raha miasa tena ianao izany a, afaka manana tanjona hanangana zavatra tsara. Fa raha miasa amin'ny société ianao a, ferany hatreo amin'ny faran'ny volana anao ihany ny vola miditra any am-paosinao. Tsy aritra mihitsy izay a. Ie, izay izany ny fanehokevitra izy ireo tena mangana antsika azy a, dia ny afatra toy ny mahazatra, afatra fohy avy amina zerina mianadahy ho anareo mpijerena an-tokantrano. Mahafaty indray antsika no miverina manao trano izao dia any amin'ny Julien farany. Alefa soary. Akafizo ny andro any e, dia mitsiky foana fa io mahatanora lalandava. Izay angambany. Angamba mila mahay manapa-kevitra fotsiny eo amin'ny fiainana. Manangana dia manatsara dia mampitombo foana ny tena mety a, indrindra amin'izao fahatanorantsika izao, dia izay ny tena mety. Manaova sport, izay izany tena hitako hoe tsara sady mampa en forme koa ilay izy. Toanako ny hevitra andry, ie, manaova sport fa mety amin'ny fahasalamana, dia ianao moa izany raha miasa aman'olona dia tsy afaka manao sport, fa raha miasa tena ianao dia misy fotoana anaovana sport. Ie, ny amaranako an'azy a, tsy talany gasy matoa telo hoe tanora ratsy fiary, antitra fo ratsy loaka. Na nampiasa tena ianao nampiasa orinasa, mahaiza miary satria izay fiarianao tsao ianao tanora izao foana no ahafahanao hoe miliba rehefa antitra. D'accord ary re, rehefa antitra moa dia efa zafikely foana amin'izay nao an-tsaina fa tsisy hoe andeha hiliby izany a, raha tsy andeha hanao sugarta disy sugara mami. Izay no mamarana ny adihevitra androany, aleo miasa any amin'ny orinasa toy izay miasa tena. Amin'izao fotoana izao a, tena efa maro ny sady miasa tena no miasa any anaty orinasa. Izay dia anisan'ny ankasitrahana ny orinasa maro izay efa manaiky izany. Fa raha taloha izany manko tena tsy nekena mihitsy, hoe miasa atao aminay ianao dia tena azo tsy mahazo mialato, tonga dia licencienay ianao raha ohatra hoe enonay izy fantatraika manao asa ankoatrany atao aminay. Fa ankehitriny dia efa hisaorana ireo orinasa izay manaiky an'izany. Ho an'izay mbola tsy manaiky an'izany a, mety ilay izy rehefa tena hoe mifampiresaka tsara amin'ilay olona miasa aminao fotsiny ianao mba tsy anao ambanin-javatra ny asany ao amin'ny orinasanao. Iny koa nefany a, mba hoe anisan'ny tondra tombontsoa ho an'ny fiainan'ilay olona, dia samy faly ao anatin'izay, samy gagnon-gagnon izany. Dia eto kosa nefa dia mitodika ihany koa an'izay olona mieritreritra ianao an'izany hoe sady te asa amin'ny orinasa ny asa tena, mba ataovy tsara ny any amin'ny asany tenanao dia ataovy tsara koa ny any amin'ny asan'ny orinasa, fa tsy hoe ny any amin'ny orinasa lasa atao somary atao mitanila kely noho ny anao, fa manjary lasa mety izy vokadratsiny any aminao izany. Fa dia izay ny fanehokevitra izy anamianadahy, ianareo koa mety manana ny hevitrareo dia alefaso amin'ny pejin'ny pasikasy pejy ofisialy izay hevitrareo, dia miantso hatrany ho anareo tanora izay vonona ny andray anjara amin'ny ady hevitra, na tanora tsotra, na any anaty ONG, na any ampianarana, rehefa hoe manana ekipa anankitelo ohatra an'izao hoe, dia afaka mandefa MP-nako dia mifampiresakitsika. Fa mametraka ny veloma mandra-peona ho amin'ny anio a, ary mamarana ny fandaharanantsika dia amin'ny alalan'ny kopakopa-tanana. Veloma daholo. Monkey.